Izy dadanao. Fa mahafantatra ny dadanao tsy. Izy zao izy alatsara. Mbola ty. Le. Mbola tena le. Le olona miaraka amiko amin'izao. Zao no lazaiko anao an, tsy maintsy hiezaka hanao faran'izay heriko mba hahatadidiavanao an'ny fiainanao taloha rehetra rehetra. Hiezaka an'izany ahako, tsy maintsy vitako izany e. Maninona anao aho? Hatramin'ny oviana ianao no nifoka sigara? Mba natonontoneko ny foko noho ny ataon'ilay mpamosavy io. Mama a! Tsy Noro, tsy Noro ilay asainao ange! Aa, izy Noro no nasaiko. Ka zay no tsy tiako hotenenana anazy hoe ratompokovavy izy. Olona mijoro tsara zao ka ratompokovavy a ratompokovavy. Mieritrereta nareo, tena marina e! N'inona? Ngamba mbola zavatra hafa koa no fohanareo tsy hitan'ny maso. Humm, tapaka mihitsy ny hevitro, dia ho any aho hijery an'ilay olona nitaiza azy ahako, zay no hitako hevitra mety zay. Miala tsiny indrindra aloha aho e, raha ohatra ka hilaza zavatra aminao. Zanako mantsy izy io no aho miantso aminao. Zanakao? Maria ve? Ah, vinanto vaviko izany no tena marina e. Ary Maria aza ohatry ny hoe very tadidy, kitalatala izany mihitsy raha tsy zahako no mikarakara anazy ary nokarakaraiko ohatry ny zanako naterako. Dia nahoana marina moa izany raha hoe iny marina izany hoe tena noko? Dia ahoana? I Alisoa sa i Noro? Samy renin-janako anefa ireo. Ah, fa tsy Noro rangahy iny e. Raha Noro iny sûr fa mahafantatra an'ahy. Aiza aloha dia mitovy kosa aloha. Logique tsinona, za zany tsy dia mino loatra ny hoe very tadidy ve dia tena tsy hahatadidy sady Noro ange tsy dia tena hoe adala be. Ka zay indrindra. Tsy haiko mihitsy lesy hoe tsika sy elah ve zany efa ratsy vintana, tsy natao hiaraka mihitsy ve sa hoe ahoana? Tsy mino an'izany aloha an. Fa tsy mino ahoana elah e? Efa hoe maman hoa tsy manaiky hatramin'ny farany mihitsiny, tsy d'accord mihitsy izy amin'ny fiarahantsika sy elah. Misy dessert tsara be namboariko ao. Za mihinana amin'izany. Inona ilay izy? Alaivo ao fotsiny dia hitanareo e! Aa fa zao ny andro tsy mahazo mihinana an'izany a! Fa maninona? Ze. Oay! Azafady, tena manadio aty aho. Tena zaza tsisy ilavana azy mihitsy. Ka bibi ohatry ny inona? Moramora fa marary indray. Tena azafady maman fa tena maladroite aho. Efa nandaniako fotoana anie nanamboarako an'io e! Mety ho avy eo amiko e. Aleo fa raofiko ity. Avelao eo! Avelao eo apetraho io an! Avelao ataon'i Liliana sy Delphine rehefa nararaka ihany. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao. Tsy haiko izay mazara tsy hainao. Fikiriko mafisolasy anao. Lasa adala eto aho angamba e. Ka ho tapatapaiko fa tiako izy e. Dia ho lalalalaiko fa tena tiako izy e. Tia anao, ti amo, te quiero. Anao rô tiako e. Za tia anao, ti amo, te quiero. Anao rô tiako e. Aminao ihany za no love. Love, baby, I'm falling in love. Anosa fa za tsy mba MJ, baby, I'm in love. Make it juicy. Ladies, mafatifaty kely ty kely. Ty ke- ty ty kely. Mafatifaty kely ty kely. Please baby follow me. Mafatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty bendy. Please baby follow me. Mafatifaty kely ty kely. Ty ke- ty ty kely. Mafatifaty kely ty kely. Please baby follow me. Mafatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty bendy. Please baby follow me. Ary io hatrany efa mba henonao moa ilay vaovao e? Vaovao inona akia? Hanambady anie hono Monsieur kely e. Monsieur Anel? Tsara kosa izany an! Fa tsy ilay vadiny taloha, tsy ilay ankizivavy efa niaraka taminy taloha iny fa hafa. Izany e! Fa ahoana akia? An! Dia tsy fantatro fa izay izao ny vaovao mandeha ato am-piasana ato dia mba sendra henoko. Eny e! Rehefa izay moa izany no mampety azy, inona no maharatsy an'izany? Sady izy koa ange, ndry ve tsy mahita hoe efa mba niova izy, efa matotra tsara. Raha ny fahitako azy avy aty ivelany aloha dia izay e! Fa tsy haiko izay tena fiainany any an-tranony any. Eny e! Tsika ve moa hahita izay any an-tranony fa fiaraha-monina ato am-piasana no hita dia za mahita hoe efa fotoanany tsara ilay izy. Fa mampanontany tena hoe naninona ary izany tsy ilay ankizivavy efa niaraka taminy hatramin'izay iny no lasa vadiny? Ka atao ahoana ko? Izay izany ny lahatra, ekena amin'izay. Misy tsy nety tao matoa tsy reny ny vadiny. Tsy ry zareo no nifampivady moa izany fa tsy reny ny vadiny e. Dia izay angaha ka. Dia rahoviana hono ny raharaha? Dia tsy haiko an! Tsy ho tonga eo ihany ve ny invitation rehefa ho avy ny andro malaza e? Eny e! Marina izany, sady tsika koa nge tsy maintsy invité daholo e! Eny hoa! Eny hoa aky e! Oui! Hay ve Delphine? Vaovaonao? Za madama be fa za ve ry madama be fa mba nikandrakandra an'le dessert namboarin'i madame Alisoa dia nazeran'i mademoiselle kely indray le izy dia diso fanantenana ny vavoniko. Ndry ty resy tena mampiomehy anah mihitsy. Marina e! Ka za efa mba niomankomana hoe hihinana dessert indray androany sady tsara be le izy. Humm. Fa Tena izany dessert izany ry retsy ohatran'ny mahalasa fisainana anah ihany no nampianjera an'iny andry teo an! Nanazera an'iny an'iny zavatra iny. Humm! Nahalasa fisainana an'i madama ahoana ka? Mahagaga ka! Humm! Tsisy tokony hampagaga mihitsiny izany. Mademoiselle kely iny efa zatra mpanao ohatr'izany. Sady izy iny tamin'i madama be iny hondrakondrafana. Hum! Ilay zavatra tena important indrindra no tsy tsy ataony. Ka zao anie e, sakafo anie iny e! Hum! Sakafo, samy hafa izany. Ary izy kondrakondrana amin'ny zavatra hafa. Fa ty anie sakafo e! Dia maninona raha sakafo? Zavatra noana be. Ny raha sakafo izany an, miandy tsy mihataka amin'iny izany, na tsy hoe na tsy avelan-dreniny ary izy, na tsy navelan-dreniny nihinana ary izy teo, tsy mihataka amin'iny izy. Fa tsy haiko e, ohatran'ny mety misy, tsy haiko e, sao dia misy antony, fa ilay antony tsy fantatro hoe inona ilay antony. Mieritreritra fotsiny aho izany hoe mety misy antony, fa tsy haiko hoe inona ilay antony. Tsisy antony izany aloha e! Mba voadona ohatran'ny voadona rehetra fotsiny izany e! Tsy maninona izany fa dia mandefitra ny avokavoko sy ny kiboko e! Tsy maninona fa izay izany, tsisy antony izany fa aza manahy madama be. Le fomba fianjerany teo mihitsy anie ohatran'ny hafahafa e! Eny hoa fa tsy maninona izany fa mba voadona fotsiny e! Inona ary ity? Eny ary e! Sa ve nisy olon-kafa neritreretin-dry ho an'azy? Ha, aiza kosa e! Nahagaga anà fotsiny hoe naninona no tsy le taloha efa niaraka taminy hatramin'izay iny, sady ohatry ny hoe naman'ny zareo ihany anefa ny ray aman-drenin'le le tovovavy e! Ah, dia mba mahagaga koa aloha ilay mahafantatra an'le le vaovao e, tena mahagaga hoe ahoana no ahitan'zareo an'izany hoe nisaraka, ahoana no ahitany hoe io fa misy vaovao indray, nefa raha za raha mahatsikaritra monsieur anay an, tsy mbola nahita olona hoe tonga teto am-piasana aho naka an'azy na na ohatrohatran'izany e, mifanila birao zay dia ohatran'ny tsy mbola naheno aho hoe resaka ohatran'izay, eny e. Hainao ihany ny ato am-piasana e! Iny moa izany anazy fa dia tsy idirantsika lalina loatra fa dia. Dia amin'izao izany dia handefa hifehy fehikibo mba hanana sakafo tsara amin'io fotoana io. Efa akaiky sa mbola ho elaela? Izay indray aloha no tsy fantatro e. Fa ny mahagaga anah hoe mba taiza ary no nahitany an'ilay vehivavy vao ho vadiny any izany? Sady ohatran'ny mba tiako ho hita hoe ohatry ny ahoana ilay kiala kely. Samy te hahita daholo na izahako na i ndry fa izay nahitany anazy aloha dia iny anazy irery ihany. Tsy fantatra hoe ahoana na ahoana. Izy mahafantatra an'izay miseho tany. Sa mety hoe tamin'ireny fotoana tsy naha teo anazy ireny angamba no nihaonany tamin'ilay vehivavy? Izany koa afaka eritreretintsika. Aa! Tsy haiko akia a! Ny tanora moa dia ohatran'izay foana, mandeha tsy dia mahita, mandeha tsy dia mahita fa dia any tsika mahita azy rehefa tonga ny andro malaza. Ie. Humm. Zay akia a! Any tsika mahita anazy fa zavatra nataoko koa ty efa vita, efa hitako ilay izy a! Dia apetrako ao amin-dry. Zay! Ty stylo an-dry fa sao dia lasa manaraka anah. Ilana maika ve moa izany reto sa ahoana? Ny asantsika dia fantatry ndry hoe maimaika foana any an! Dia vao vao vita ndry dia mba mba aleo anah. Za koa somary bebe asa akia ao amin'ny birao ako fa vao tonga dia naketo amin-dry. Zay fa mazotoa ndry e! Zay, bonne journée! Mazotoa an! Fa ho vadiko kely indray ary ny resaka. Mieritreritra an'i Noro aho retsy an. Tena tsy misy zavatra tadidiny mihitsy. Nefany ange ity dia zariko an, mandray ny tanany aho, mijery ny volony aho, mino ny fomba firesany aho, dia izy mihitsy. Za zany efa. Mieritreritra loatra dia hoe marina daholo le le zava eritreretiko hoe marina le zavatra eritreretina ao anatin'ny saiko ao. Tena efa hafa-nenina madama be. Mety tsy izy tokoa angamba e? Fa tsy maninona koa izany ry madama be a! Za mbola eto foana na tsisy anazy ary. Sady izy koa tsy aiza koa nisy olona maty dia velona, maty dia velona ko raha tsy diso aho. Ndry aza miditra amin'izany maty dia velona dia maty dia velona izany. Tsy any ilay izy. Azon-dry e. Ary ndry miteny hoe ndry efa eo. Zavatra samy hafa mihitsy izany. Ka ndry vadin'i James. Koa Madame Noro tamin'iny ohatran'ny efa maty dia nitsangana tamin'ny maty izany izy raha hoe tena izy tokoa iny. Fa ndry nahita ny endriny mihitsy ndry tamin'izy nalevina. Hitan-dry ny endriny, izy, ilay nalevina tany, ilay nalevina iny. Hitan-dry. Tamin'ny nofy. Ah! Eny e, izao fotsiny ny hanamboarako ny saiko an. Efa nanao izay azo natao rehetrarehetra aho. Nataoko tolotolo. Lany heika fa dia ho ajanoko angamba fa tsy haiko intsony. Koa ary madama andehandeha aloha za andeha hanondraka voninkazo ka loza kely madama. Eny ary, za koa miomakomana fa andeha hivoaka io an. D'accord monsieur Salim, aha, fa conseil fotsiny aty an, raha mety aminareo dia manana ohatra hoe deux conteneurs ny alaina, ein satria amin'iny manko izy rentable kokoa, aa iny tsisy olana ka, resaka dédouanement efa manana transitaire zay dia zareo no miandraikitra an'izay, fa ny colis fotsiny andraso alefako aminao ny facture proforma an'ilay izy dia dia ein. Oui, anaty P ein, rehefa manao paiement anao dia misy numéro de compte alefako zay, alefako mail aminao, oui. D'accord monsieur Salim. Aha. Ouais, vetivety kely aloha, vetivety kely. Tohizo, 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 tohizo. Aha. Ok ary, mankasitraka tompoko. Salama papa. Io, mahazo toerana papa fa. Mipetraha elah, mipetraha elah. Manolo toerana fotsiny anie aho e. Mipetraha elah. Aleo papa ihany. Non, non, mipetraha elah. Eny ary. Aleo za eto, aleo za mba hipetraka eto. Boly ity e. Le entreprise Salim ve zany miresaka be aminà zany? Ahy kosa. Iza no niantso teo? Raha ny client-tsika matanjaka mihitsy no tena hay miresaka be aminà ohatran'izany mihitsy aloha. Efa miara-miasa amintsika matetika ange papa e. Tena mahafinaritra izany e. Tena ohatran'ny hoe ohatran'ny hafahafa ilay izy tena efa ela nieritreretako an'izao place-n'lah zao. Zao no tena tokony place-n'lah tadidio izany manomboka izao aloha fa tena mety hoe ialahy amin'izay ny hipetraka eo amin'io birao io. Papa fantatr'ialahy tsara ny fahasahiranana mahazo anah, mety indraindray aho vao tafavezy tafa tafandalo aty izany. Dia rehefa mandalo aty aho dia aleo za ary amin'ny birao an'lah. Sao dia tsy mety izany papa a. Tsisy problème lesy izany, mety izao, izao mihitsy ny faniriako izao. Hitan'lah io soc ity société antsika ity, raha ny papako moa izany an, ka zanakoto. Teo biraony. Io za. Hay ny dimbiasin'i papa zany dia zay vao e. Teo birao. Eny e, efa fotoana. Dia io elah zao a. Elah koa efa olon-dehibe e. Fa hono lesy. Fa natoron'ny rafy an'lah daholo ny fandehan'ny zavatra rehetra. Efa milamina, efa milamina. Sady tsy hitako ngeza niova e. Sady zay efa niasa tato an. Fa teo amin'ny asan'i papa fotsiny somary ohatran'ny hoe nanavao kely aho. Fa efa efa presque milamina daholo ihany izy amin'izao. Fa na zany ara somary mampitoko milamdamina kely fa somary atao mikorontana. Voalavo ve papa? Fa lany birao papa hatramin'izay tsy mikorontana. Za ange ry papa efa ela raha ohatra zao za efa ela no tonga saina hoe hoe milaina izao zavatra izao an, dia efa ela koa niditra niasa. Fa ohatran'ny hoe nilaina ihany ry papa ilay zavatra nanjo antsika ireny. Lalam-piainako aloha izany tena nety tamiko e, satria nampianatra anah ireny. Nampianatra anah nanoro ny fiainana ireny, nampianatra anah nanome hoe inona no tena hoe valeur an'izany hoe miasa. Satria tany amin'ny tany niasako tany ange papa ka tena tsapako hoe ilaina ilay izy e. Ohatran'ny mitrongy voamana ny olona, zavatra tadiavina androany, hohanina androany, tadiavina androany. Dia ohatran'ny hoe tsapako hoe nilaiko ilay izy an, dia ahafahako hoe miha-mametraka ny toerako amin'izay hoe tokony ohatr'izao no tena place-ko fa tsy nanao an'ilay hoe adaladalana madinidinika ireny. Dia isaorako izany hoe hoe isaorako an'Andriamanitra any hoe lalam-piainana nalovako ireny e, raha tsy nisy an'ireny aho tsy voavolavola toy izao. Ka izany ange lesy tsy maintsy mandalo amin'ireny ny gidragidra kely ireny ny tanora ohatranareo e. Na dia somary mafy ara ny nen'lah zany par rapport amin'ireny ankizy sasany. Tsy mora aloha e. Fa rehefa fantatr'ialahy fa mitondra fananarana ho an'lah dia izay no zava-dehibe ary Le fahendrena koa tsy hoe nandalo fotsiny ny amin'lah zao fa tohizo, tohizo mba ho reharehan'ny tanindrazana sy ny rehetra Azafady. Tsy adala hono ny toa an-drainy papa. Zany mihitsy, hainao ny dikan'izany? Adala izay toa an-drainy, izany hoe mila ambonimbony kokoa noho ny papa ialahy. Za zao a, tamin'ny papako, niezaka ny tena farany mafy aho. Mba hiakatra ambonimbony kely mihitsy. Dia adidiko izany izay ry papa, adidiko mitondra avo ny anaran'ity société-ntsika ity. Ary raisiko ny andraikitrako an, fa tsy handiso fanantenana an'i papa. Andraso ange, porofoiko an'i papa izany fa miandrasa kely fotsiny aloha. Fitantarako an'izao amin'i Maminette izao dia eritrereto ny fifaliam-pony. Ialahy ve tsy nahita hoe hatramin'izay niverenany lasa tena lasa velombelom-bolo Maminette. Mafy ange lesy ny nahazoan'i mama tamin'ny latsy teo ireny e. Za zany moa lehilahy dia tsy maintsy tena atrehako izay zavatra misy eo na dia tsy asehoko anazy fotsiny amin'ny endriko fa aminazy lesy tena narary tany am-pony. Tsapako izany papa. Fa nefa ny nahazo anah ve mba neritreretin'i papa aloha e? Nahazo anah tany amin'ny nisy anah tany. Ny lahy raha ny fieritreretiko anie ny lahy ohatran'ny karazana sitrapo fa tsy aretina e. Papa kosa dia mamaly e. Tsy manely mafy fa tena any mihitsy ny zavatra neritreretiko hoe aa sitrapo ny an'lah fa tsy aretina. Ary teneniko an'lah fa mbola misy ary ny olona mbola sedra mafy noho ireny no mahazo anazy fa tsy mety miova izy. Ary misy ny olona zavatra maivamaivana kely noho ireny an. Nefa izy tonga dia miova. Fa hain'Andriamanitra lesy ny zavatra rehetra. Tsisy zavatra tsy hainy ho tanterahana rehefa tena izay ny sitrapony. Dia ny zavatra mba noteneniko lesy dia tsotra aman'lahy Razanakoto anay président président directeur général ny société Razanakoto, PDG ny société Razanakoto ialahy. Merci papa. Afaka mitomany papa zay? Ah, tsy mitomany aho, faly. Zay zanako. Ah! Aiza ialahy fa ato e? Ny andro omby hiteraka mbola haingana. Eh, tonga dia niditra fa. Ino ty mahazo? Tsisy problema be lesy Baim. Tena misy olana indray nge lesy ny an'i Siloam e. Makà aloha aina e. Hitan'lah, tena tsy manaiky mihitsy ny ray aman-dreniny, surtout Karina. Amin'ny fiarahanay sy Lohanina izany io. Tena hoe tomany mihitsy ary Lohanina hoe tsy hitany izay atao. Ry zareo izany tena tsy manaiky ny fiarahanay sy Lohanina mihitsy e. Lasa aloha. Nareo sy Lohanina hono manao ahoana tsara? Milamina tsara angamba tsisy problème. Milamina izay fa hitan'lah nisy an'izay cause-n'i Karina izay dia lasa ohatran'ny hoe misalasala indray izy e. Azoko ihany koa nefa ny toerany ange e. Mamany izany tsy maintsy miteny anazy hoe izao ny bandy idéal mety aminao. Dia tsy bolida ilay izy, tsy izaho ilay izy izany fa ianay ihany. Nefa lesy inona lesy ny zavatra ananananay tsy ananako le. Ianay ary ange lesy naditra be tamin'ny niaraka tamin'i Lohane e. Izaho tsy te hiteny an'izany an-karena fotsiny e. Ny an-dreo ireny anie ny fahitako ny an-dreo ireny e. Mety ireo tamin'ny parents-ndreo teo mihitsy no no tsara resaka izany e, tsara fandaminana tamin'ilay fiarahan'ireo roa. Izany hoe niainga avy any ilay izy, niainga avy amin'ny ray aman-dreny ireo roa. Dia izay. Fa na izany na izany aloha, tsika aloha tsy hijanona eo e. Hiady aloha tsika, fandraso aloha. I Karina ve, elah ve mba misy fotoana nifampiresaka tamin'i Karina moa? Karina? Karina. Eeh. Hoe nifampiresaka hoe misy onde tsaratsara taminareo. Tsy mbola nisy an'izay. Tamin'izaho nianaka androany nisy fotoana ireny tamin'ilay anay tsy teo ireny e. Dia namangimangy tany aho dia izy ary faly be mahita anah hoe hay tonga ato ianao handeha sahady ianao. Fa tsy azoko mihitsy hoe vao miteny Loana hoe miaraka izay sisa dia ohatran'ny tonga dia mivadika ny ratsy. Dia ny tena zavatra atahorako raha tohizanay izany ny fiarahanay sy Loana zolahy dia tsy ho voaray mihitsy aho izany, tsy ho voarain'ny rafozako mihitsy aho izany e. Na mba hoe miditra kely any aho na hoe mba manatitra an'i Loana na maka an'i Loana izany efa tsy azoko atao intsony izany. Ny lisan'izany koa ohatra tana fitiavana novelas ve? Vao milamina, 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 mamy be dia tsy maintsy misy zavatra tsy ampoizina ihany koa mitranga eny antsefatsefany eny. Tena izany lesy no mahalasa ny saiko a! Hoe tena efa ny anay ve lesy efa milamina, raha misy ve lesy ny mafy sy ny nandresy lahatra ny anay le? Fa dia tena hoe le ray aman-dreny indray za nge lesy tsy hampijaly an'ny zanany izany e! Za nge tena tia anazy e! Sady za tsy mbola nampiseho fihetsika hafahafa teo imason'ny ray aman-dreny lohaniny izany. Hitanà le dia hoe hitako hoe dia anay somary madiditra kely iny e. Tsy tsara raha hoe hiteny an'izay ihany tsika, raha hoe hanadiovana an'la. Fa ndao, za aloha te hiteny aminà hoe maninona raha hifampiresaka any e? Ndao rangah ho any e. Inona lesy no resahako an'i Karena ela e? Miatrika lesy e, raha tian'lah aloha hanina dia miatrika lah. Tiako rangah aloha hanina fa. Zay ko miady. Miady anah nge tsy nanao ratsy e. Azon'i Bolida ve ilay izy aloha? Nanao ratsy ihany aho ka. Satria hitan'lah, ny anay zany, ny image-ko eo imason'ny ray aman-dreniny zany ohatran'ny hoe fanamako be i anay. Dia namadika ny anay aho. Dia izay angamba no tena tsy tian-dry Karena e. Tsy licencié anay lesy fa tsy. Fa tsy anao raha ve bandy akama ihany miaraka aminy dia izay bandy hafa tsy fantatra tsy hain'lah izay mbola ho ataony. Ka le anay nefa namela an'lah e. Tsy izay moa. Efa libre be resaka efa milamina anie. Ka le izy hoa le place ny roanina sarotra be, ianao mamany izy sa ianao anah? Zay indray zao ny olana ange. Sady koa rangahy rehefa hita mifankatia mety ny anareo dia mandeha io a. Za nefa tsy te hanao zavatra par silence hoe mody atao hoe tsy miaraka eo imason'ny ray aman-dreny. Satria za tena vonona. Tsy zany ny atao ka, hitanà le fifankatiavan'ny isan'ny sy roanina mihitsy an, raha zay raha hitan'ny ray aman-dreny, ny ray aman-dreny ika zany foana e, rehefa hitany hoe mety io mandeha tsara io, mamy io dia zay, fa mandra-pahatongavana amin'izay étape zay, zay le tiako tenenina aminà hoe ndao, zany ve lesy dia tsy sahan'lah, vehivavy ange iny e, tsisy totohondry ange ny atao amin'izany e, sady amin'izay koa lah hitany hoe vonona, tonga any an-trano, miresaka tsara, fa manomana fotsiny plan tsara, fa zavatra ohatran'ny hoe avenir nareo sy roanina ohatra, zay anie ny ray aman-dreny e. Tena mety lesy zany andeha. Vitan'lah, ny olana keliko fotsiny sao dia hoe tonga any aho dia hanao teny mandratro indray izy dia izay no tsy ho vitako. Fa aleo aloha se aloha andeha, aleo aloha se aloha andeha amin'izao fa tsy. Fomban-dray aman-dreny lesy zany. Tsy maintsy miteny kely izy e. Avy eo ny tenenan'ny mamy tsy maintsy misy mavesabesatra kely teneno. Miaritra kely bro e. Mandroso. Mandroso. Mipetrapetraha lesy a. Dia ahoana? Ça va ianao? Ça va. Andry inona ny vaovao? Oh, ça va tsara ka. Miandry an'lah aho izao. Miandry andry fahatongavan'lah fotsiny aho. Ça va ndry sy bolida? Ie, ça va ka. Rahoviana ny andro malaza? Mbola tsy fantatrako fa ahoana? Efa maika hanao témoin nga elah? Maninona moa? Tsisy problème ange amin'izany e! Any e! Ary ny elah mba manahoana aloha e? Mba tantarao fa tsy mitantara mihitsy fa za ny anontaniana foana. Mbola tiana ve? Hay Mbola Tiana moa ny anarany? Fa mahafantatra an'i Mbola Tiana hono hoe. Lasa fa ampitaoko ny hafatra. Humm. Tsy nampoiziko hoe ohatr'izao ihany tsika sy ndry. Tena tsy nampoiziko. Za nieritreritra hoe hiady tsika hoe hoe hiritarita be hifampitaritarika. Inona moa lesy no tokony hiadivana amin'izany fa efa izay ilay fiainana e. Araka ny tenin'ny Ntaolo hoe fitiavana tsy raikitra tsy ratsy fihavanana. Ie. Sady tsika sy elah ange efa mpinamana foana tamin'ny mbola kely e. Tadidin'lah ve ilay tamin'ny anniversaire an'lah ilay. Tamin'ny dix ans, tadidiko iny, oui. Fa rehefa tena nandinika lesy raha ny tokony tena izy dia tokony ho mpinamana foana zany tsika sy elah fa tsy. Ohatr'izay ange ilay izy e. Izaho moa nanam-po hoe hifankatia tamin'i Mbolatiana koa. Dia ohatr'izay koa ange ilay tsika sy ndry e. Zavatra nitsiry tao anatiko ihany fa tsy hoe zavatra ni-programmer-na be. Dia rahoviana izany ny. Neny ndry aloha alefa aloha a. Aa! Elah aloha izay vao za. Ok a. Ouais, fa ny tiako resahina amin-dry ka, mangataka tsodrano aky za. Za mitsodrano an-dry an. Marina tokantrano dia dia miteraha fitolahy fitovavy dia tafita soa. Misaotra betsaka lesy a, misaotra betsaka. Dia araka ilay resak'isika isan'andro teo hoe tsy tokony haratsy fihavanana mihitsy raha tsy raikitra ny fitiavantsika fa za ary naniry zavatra hoe tsara ho an'lah foana. Tsy hoe izay nahasoa an'lah foana no zava-niriko hatramin'izay dia zay e! Zay, tsy haiko, tsy hitako intsony izay tenenina lesy fa faly an'lah rehefa sambatra elah dia efa zava-dehibe izany. Fa ny an'i Asbolita ange lesy mbola tsy tonga amin'ilay hoe tsy mbola misy hoe engagement be. Fa ny an'lah nga efa akaiky. Efa mikarakara. Efa mikarakara amin'izay fa miketriketrika kely. Tsara kosa izany. Satriko hahita an'lah hoe atao mariage hono ny anay. Efa ny anay mbola tiana indray izany izao. Dia lohanina mipoibolida kely. Oay, adinoko marina. Za nge izao efa miasa e. Efa mandimby ny toeran'i papa amin'izao. Hay! Tsara kosa izany ko. Fa ny an'lah nge efa lalana efa hita mazava iny efa tsy maintsy zay e. Ary ny an-dry ahoana ny fianaran-dry? Efa vita le fianarana? Le droit? Droit nataon-dry a? Ie, efa vita ka. Fa ny fiainantsika nge lesy faritan'ny ray aman-drenintsika e. Efa tsy maintsy zay zany le lalana. Ankoatry ny fitiavana ihany. Ie. Fa faly akia za. Tena faly aho. Fa hoe efa tsy misy romoromo ny amintsika sy ndry. Hoe mahay mifampitsodrano an, mahay mifampiresaka, mahay mifanaiky. Efa zava-dehibe izany. Inona daholo ary ity korontana ato amin'ny atelier ity? Tena zao ve ny niafaran'ny atelier an? Tena mampalahelo. Zeppo, sady anao hono ianao. Hoy Mbokosa, tena nitady an-dry mihitsy ahako, fa ndry io mba taiza e? Tena sa. Tsy tato an-trano mihitsy anie ndry e! Dia izay no tena olana. Sa tany amin'ny bolide anay? Eo. Efa hain'i sefo izany dia mbola mody manontany ahy sefo. Eny e, fa na izany ary ange tokony mba rehefa sabotsy ange ndry vao mandeha mankany. Za ange tena efa tsy hitako intsony mihitsy ilay foronina rehefa manontany madama e! Tena sahirana mihitsy aho. Ka aza sahirana mandainga intsony izany. Ohatry, fa ahoana? Fa angaha saraka angaha nareo? Sa tsy ho any intsony ndry? Zay tsy hisarako izany, zay ary vao may hiaraka ko. Tsy azoko. Vao maika nareo miaraka ve dia dia ahoana mahatonga an'io ndry tsy mankany intsony? Sa hanaraka ny teniko rehefa sabotsy any vao mankany? Aa tsy izany mihitsy fa. Ivato hozy zay, ampiakarina Ivato hozy aho a! Dia za koa nalefy. Andraso aloha. Oups. Maninona tsara? Hivady ianareo dia nanaiky koa ve ndry? Ie nanaiky ako. Box. Mbola tiana. Rehefa tena nandinika ako an, dia tena tsy tsy mety io fiarahanareo io. Tena marina. Fiarahanay sy anay ve? Izy nge efa milamina tsara e! Eny e, fiarahanareo sy anay ko izy indray arany. Manaiky efa milamina ry zareo. Efa milamina ianay, maverina tamin'ny fiainany taloha koa izy. Ka izay indrindra no tena tsy mampety ny fiarahanareo io. Fa inona izany no tsy mampety ny fiarahanay? Satria ve za mpahandro sakafo dia mpanampy anareo ato amin'ny chantier dia tsy afaka miaraka amin'ny olona manam-bola ohatran'azy? Aa tsy izany mihitsy ka. Zareo ange mpanam-bola e. Ireny mpanan-karena ireny ange ka tsy manambady noho ny fitiavana e. Fa tsy maintsy misy resaka vola foana e. Fa vola ahoana ary za ange tsy manam-bola e. Ka eo indrindra ilay olana. Amin'ny voalohany mety hety ihany ny fiarahanareo. Fa rehefa any aoriana kely any an, dia tsy maintsy hitranga ny zavatra rehetra rehetra, hita ny fidiram-bola sy ny namany. Dia tsy hety mihitsy ny fiarahanareo ka dia aa tsy mahazo manambady an'iny izany ndry. Aa za tsy maintsy hanambady anazy. Box a. Tsy mahazo manambady an'iny izany ndry hoa. Raha mbola mipetraka ato amin'ity tafontrano ity ndry a, tena tsy manaiky mihitsy aho ary tsy ekeko na fomba inona na fomba inona ny hanambady ndry an'iny olona iny. Tena marina anefa izany. Mazava ve izay Box? Ka zay ary ange vehivavy dia tsy hipetraka ato mihitsy koa aho fa hiala ato aho e! Tsy maintsy manaraka anazy ihany aho. Ka tsy de zay mihitsy le ry Box e! Zay le izy. Fa zanako ange ianao e! Eny e, zanakao nge haiko hoe raisinao ohatry ny zanakao aho, efa hatrambola kely aho nataonao naman'ny zanakao aho, tena misaotra betsaka amin'ny zavatra rehetra rehetra vitanao anah fa tena mba tonga amin'izay ny fotoana mba hialako ato amin'izay kosa e. Box a! Tsy vitan'izany fotsiny anie fa tena zanako ianao ary za no dadanao. Zanaka apetako ianao Box. An? Eny, eny ry Box. Vita vita. Oui Karina. Allô? Oui Tatie. Inona vaovao anareo? Tsy misy vaovao fa tena marina ve izany Tatie a? Izany inona moa io? Ka hoe i Noro mihitsy ilay hitan'i Tatie, tena marina ve izany? Eny re tsy a. Dia maninona no tsy nantsoin'i Tatie e? Sa hoe reva tsy miaraka izany lohan'ny asanay dia tsy fianakaviana intsony tsika? Dia hoe tsy tokony hahalala an'izany zavatra izany intsony ve izany za? Aa! Tsy izany akia Karina a! Fa inona fotsiny ary izany Tatie a? Kay! Maria ange. Fa izy ity Maria. Ka izay nge le anarana ampiasain'i Noro amin'izao. Hatramin'izay mihitsy moa izany e. Fa tsy mahalala anay mihitsy izy. Fa izany hono no anarany fa tsy izany Noro izany. Aa ka tsy te hahalala an'izany aho fa mila mahita azy aho. Aiza no toerana misy an'azy? Afaka miaraka ve tsika sa tsy tokony hahafantatra an'izany koa aho? Sa tsy tokony hanao an'izany intsony koa aho e? Azafady akia Karena a! Mbola miala tsiny fa mbola tezitra amiko foana ve ndry? Izay nge ny safidiny dia tsy afaka tereko izy e! Eny e! Fa mbola afaka makany ary ve tsika e? Mila mariniko hoe na mila mariniko izy na marina i Noro. Raoviana io? Aa na zao dia zao aza ka! Raha androany kosa aloha mety tsy tratrako fa efa hariva tsika e! Lavitra ange ny misy azy e! Aa ka rehefa tsy mety ny androany dia rahampitso ary e! Sao dia mba azo afindra rafakapitso akia Karena a! Efa misy programa tsy azoko afindra intsony aho rahampitso. Zao taty a! Omeo ahy fotsiny ary ny toerana tokony hahitako azy, ny adiresy tokony hahitako azy dia za ihany no mankany. Lavitra be nge any e! Alefanao sms amiko ary dia aleo zany handamina an'izay tokony hataoko sa hosoratako? Sa omenao ahy zao e! Mba tsy handrasana fotoana. Eny ary fa alefako e! Ah ok ary e, ok merci taty miandry ary aho. Aleo jereko any mihitsy fa tsy misy afa-tsy Noro ihany ny afaka mamaha izao olana rehetra izao. Ho avy akia izaho Noro a. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara jerenao Fikiriko mafiso lasa ianao Lasa talento ao angambe Ka ho tabatabaiko fa tiako izy Dia ho lalalalaiko fa tena tiako izy Ti anao ti amo te quiero Anao tiako e Za ti anao ti amo te quiero Anao tiako e Aminao ianao za no love Baby I'm falling in love Androsa fa za tsy mba MJ Baby I'm in love Make it juicy Ladies Mahafatifaty kely ty kely Ty kely ty ty kely Mahafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mahafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Please baby follow me Fa inona no mahatonga an-dry ty kely Miova hatramin'ny famindrako sy ny fiteny Tsy haiko e, tsy haiko Zany angamba le hoe tia Zany sa ropiaro aminao Tavelako misy mikitika ianao Za anao, ianao ny anahy You are my only love Za tia anao, tia amo te quiero Anao ro tiako e Za tia anao, tia amo te quiero Anao ro tiako.